Tsy nety nahazo zanaka hono ity mpanjaka antsoina hoe Ramaromby sy Rasoa vadiny. Koa satria ranoana ny vatana mivezivezy ny fanahy, dia tapitra nalehan-dRasoa avokoa izao babay sy lohavohatra rehetra izao. Natono ny mpisikidy fa lanin'ny hasin-tanana fotsiny ny volany. Nanaterany sorona izao fasam-bazimba rehetra izao fa ny akoho tao an-tanàna fotsiny no ripaka. Lany haika aho hoy Rasoa, nitantan-kolaka teny an-davarangana. Manoatra noho ny toeran-tsinin-drazana izy ity, fa ny sakafo hanina mahakenda, ny rano sotroina mahakofona, izay atao toa mandamoka avokoa. Revo nijery ireto mpanompony maro nifampitsinjara raharaha teo ny andriambavy. Nahoraka ery ny tokikin'ireo zatovovavy nilolosihiny avy nantsaka. Toa mifosa azy ireny. Niraondraona ery ny feon'ireo zatovolahy nifanantsafa avy nikapa kitay. Toa naneso azy ireny. Ny hanambadiaka iterahana hoy ny Ntaolo izay, kanefa tsy tapitra hatreo iny fa mbola fiteny koa ny hoe ny hanambadiako ho namana. Rehefa tsy hiteraka ihany aho hoy izy dia aleo ataoko daholo ny asa aman-draharaha rehetra amin'izay koa mba mitsitsy vola. Notsofin-dRasoa rano avokoa noho izany ireo mpanompony tao an-trano, fa izy ihany no nampirina ny fandriana, namafa ny trano, nanasa ny lovia sy nahandro sakafo. Lasa toy ny zaza tokana izy teto, fa sady matin-draharaha no voky hanina. Sadaikatry Ramaromby indray mandeha izay raha nahita ity vadiny sempotra nikarakara tokantrano irery. Fa nankaiza daholo ireto mpanompo hoy izy, no dia ianao irery no mihepa-tanana mandray angady sy vola-damosina amin'ny lolosiny? Tsy maninona io hoy Rasoa, fa sery vitana namalaho ve dia hamonoana vatotr'akoho? Sendra nantsaky Rasoa indray maraina izay. Siny fito isan'andro no tokony hofenoiny kanefa tsy ary ho zakany indray mitondra izy fito ka nentiny tsiroaroa. Fenony ary ny siny enina ka iray sisa no nentiny. Lamoka ihany Rasoa toa parasy nitsahan'ny omby ka nizaka ny tseran'ny aina. Nefa paraky nahalaony azy koa ity ka tsy avelany raha tsy matsatso. Tody teny am-patsakana ihany ny anao vavy. Noloaviny ny siny iray feno rano, ka teo am-piherena andeha hody izy no tojo tovolahy iray sady taviny no volony. Tsara tarehy ilay io, ary mpanan-karena matoa be fiaga. Sondriany Rasoa nijery azy ambony ambany, toa tsy olona avy eto an-tanàna izato izy. Raha olon-kafa no teo an-toeran-dRasoa dia efa ela no niantso vonjeo, kanefa tsy naha-nanendrika olon-dratsy ilay tovolahy. Mba omeo rano aho Rasoa fa mangetaheta, hoy ilay vahiny. Tsy nihambahamba ilay nangatahana fa avy hatrany dia nanome. Notohofan'ilay tovolahy ny siny ka re nigobona tao an-tendany ny rano mikoriana. Teo am-pibanjinana ny kiraron'ilay vahiny Rasoa no nivontirika ny masony. Tsy ilay kapa hoditra akory no nahatalanjona azy fa ity ranamana tsy nanana aloka amin'ity atoandro be nanahary. Misaotra betsaka fa nahavonjy, hoy ilay tovolahy nanolotra an-dRasoa ilay siny efa ritra. Iza moa ianao raha tsy mahadiso? hoy Rasoa nanomboka nangovitra. Izaho no Rabeaza. Aza manahy fa tsy ho hadinoiko velively ny soa nataonao tamiko. Niditra tany anaty kirihitraly Rabehaza ka nony dify tany dia tsy tazany intsony. Nibitaka ery Ramaromby nony nolazaim-badiny azy izay zava-nitranga. Rabeaza? hoy izy namihinam-badiny sahady. Zanahary be ny famokarana izany. Ny fahasoavany no mbola mahatonga ny tany sy ny kibom-behivavy hamokatra. Toa efa tsinjon'izy mivady sahady fa ho avy ilay solofo dimbin'ny vary sy kolikoly dimbin'ny ala, ka tsy ho lovain-dambo amin'amboa ny tany sy ny fanjakana. Tsy nampanantena azy na inona na inona anefa ilay Zanahary, fa tsapatsapa vodin'akoho ihany ity, ka raha tsy tay dia atody. Nandeha ary ny andro sy ny volana. Iny eny fa nivohitra ny kibon-dRasoa. Tonga ventiny tokoa ny rano nantsakaina. Nitondra mavesatra ramatoa teto ka nampodiany indray ireo mpiasa sy mpanompo hisolo azy handray ravin-dena. Niverina tamin'ny laoniny ny zava-drehetra tao an-tanàna ary nihatsara aza fa miramirana sy falifaly lalandava ireo tompony. Nitsikitsiky nampidera nify Rasoa nandre ireo tokelaky ny zatovovavy mpantsaka toa nitsiriritra azy ireny. Ireo zatovolahy mpaka kitay ihany koa toa nanoso-menaka azy. Hafaliana tsy omby tratra ny an'iray tanàna nony tonga ilay andro iray toa zato. Kidômbaramita kidômita, hoy ny amponga. Nitaraina ny didin-dokanga. Nanao lantsi-tanana ny zatovovavy, nitsipaka daka rivotra ny zatovolahy. Nitady toko ny andriana ka sendra vato, naniry zaza ka tera-dahy. Ny mazava hono dimbiasin'ny maizina. Ny havoana dimbiasin'ny lohasaha. Tantely amam-bahona ny fiainana ka ny hafaliana dimbiasin'ny fahoriana. Asa lahy na todin'aina tokoa izy ity ka aina, na mahery vintana ilay zaza ka nanoto ray aman-dreny, fa nony nierina ny andro dia nody mandry Rasoa. Nangidy ny vavan-dRamaromby ka tsy nahatelemany hanina nandritry ny andro maromaro izany. Ny andro mazava vitany ihany fa tsy nananany fotoana hanembonana ny asany. Fa ny alina kosa no toa haizim-pito tsy ahitan-tory. Tsy mba toy ilay aloky ny mpandeha nefa Rasoa ka nandalo dia niserana fotsiny ihany, fa toy ilay faladia nandia tany ka lasa namela sombiny. Io i Damakely zanany. Ny masony masony ihany, ny sofiny sofiny koa. Io no vato nasondrotry ny tany, io no Rasoa iray faharoa. Naroroka tsara i Dama fa nitombo ara-dalàna ny vatany, saingy tsy nanana reny an-tana sy ray ianteherana izy, ity farany izay fotsy varavarana ka nandao matetika ny tanàna, hany ka narivo salosana sy tsy nanana hazon-damosina. Ny milalao miaraka amin'ireto namany no namonoany masoandro isan'andro vaky izao, fa tsy mba nanana mpananatra izy. Ireto farany izay saonjo iray lohasaha ka tsy mby ilaozan'izay hamarara no hany fitarany. Ikoto Seheno no namany nankatoaviny indrindra satria nitovy taona taminy. Ny omby mitovy hahavo tokoa no afaka miara-mizioga. Naman-dratsy nefa ilay io ka nitaona azy matetika hanao volon-gita mifandray tendro aminy. Izany hoe ny hevi-petsy foana no niraisany. Andao letsy isika sela, hoy Koto taminy indray andro izay, handeha hangalatra voasary a! Tsy mahasahy aho, hoy i Dama, fa mandehana elah raha handeha. Fa ahoana koa ary letia izany? hoy i Koto niketrona. Fa elah ve lty sarim-bavy a! Maty kena-maso i Dama ka nanao kofehy nanara-panjaitra tsy fidiny. Tsy lavitry ny tanàna no nisy ny saha be voasarin-drakakabe. Tsy nisy nahalala izay tena anaran'io rangahy io fa ilay nifiny makakakaka no nanomezana anaram-bositra azy hoe Rakakabe. Masiaka dia masiaka ilay io ary sarotiny amin'ireto voasariny. Indreny izy roalahy nandadilady tao anaty bozaka. Nihoadohalika ny halavan'ireto farany ka tsy tazan-davitra ireo mpangalatra. Nony tonga teo ambodiboasary dia niteny Koto hoe, Ataovy atsy angory aho hanakarako iretsy voasary iretsy. Dia notanterahana izany ka niharihary toa kary am-pamoloana teo ny roa tonta. Nisafoaka ny hatezeran-dRakakabe nahatazana ireto mpangalatra. Efa ela ity tompon-toerana no niandry izay ho tratran'ny kendry tohana ka tonga ity ilay andro ela nendrasany. Ela nitoratorahana ialahy isany ka nahavoa masin'angatra, hoy izy. Noraisin-dRakakabe ny lefony dia natorany. Indro voa ny lohalik'Idama havia ka nidaboka tamin'ny tany teo izy roalahy. Ampio aho, hoy Idama niaritra ny marariny. Tsy nisy namaly nefa izy ka niherika nijery ilay namany. Akory ny fahadisoam-panantenany nahita ity farany nandositra tsy niraharaha azy akory. Samy miaro ny rambony tsy ho tapaka io. Azon-dRakakabe novonoina tsara ilay mpangalatra tratra farany fa nandady toy ny sifotra kanefa mba antra azy ihany izy fa ankizy kely. Efa fay io izay ka tsy hanindroa, hoy izy nampionon-tena. Saka voatapa-drambo tokoa ka veloma ry fitsangatsanganana. Tsy nanaiky notaritin'ireto namany intsony i Dama fa efa fay. Soa lavo hahay hamindra, soa kenda hahay hitsako. Ny anatra voarainy ihany, ny nenina zakany koa, fa ity fanadihadian-drainy tao an-trano no zary menaka natorak'afo. Fa naninona io lohalik'elahy io? hoy ilay rainy niketoka azy. Nienjera aho dia voatatin'ny vy maranitra, hoy i Dama. Zay ka! Naneso azy indray ilay rainy. Ataovy ihany, be lalao nefa tsy mitandrina. Lasa izy nanantona zoron-trano tery amin'ny asoron-tany tery, izany hoe zorony atsimo atsinanana, ka nifinaokany ireto faroratr'ala nisamboaravoara teny Ankaratra ary nobolabolainy ho lasa kiboribory. Natolony an-janany io, dia hoy izy hoe, Takony amin'ity ny ferin'ialahy. Dia notanterahin'i Dama izany teny izany, ka teny ho eo ihany tokoa dia nikatona ny feriny. Ny nofo ihany nefa no voasafo, fa ny taolana potiky ny lefona tsy nitohy intsony. Niova toetra i Dama nanomboka teto. Tsy mby ilay zaza be lalao intsony, fa lasa nihiboka an-trano. Nampatsiahy azy an'i Koto avokoa mantsy izay salovan-tavan'olona hitany, ka nohariny tamin'ity farany avokoa ireo namany. Olona iray hono no tratra nangalatra akoho, ka Alasora iray vohitra no lazaina fa tsy vanona. Mba mandehana elah mivoaka, hoy ny rainy taminy indray mandeha, fa jereo ity elah lasa fotsy hatratra. Dia lasa tokoa i Dama nivoaka namonjy ireto namany hilalao. Namela takaitra tamin'ilay lohaliny havia nefa ilay ratra ka nampihena ny fitombony. Tsy naharaka ny namany ilay io noho izany fa lasa nikatringatringa. Kiraboka no nataon'ny ankizy tamin'izay ka ity tonga farany no voatendry ho boka mpanenjika. Toy ny boka nisarikena tokoa i Dama ka nisarika ihany fa tsy nahazo. Niadana moa ny famindrany ary nitongilahila ka iza no ho tratrany eo? Malakilaky letsy ry tringa a! Lasa tsy tandrina ny tenin-drainy avy ery an-davarangana. Samy lokon'ny eny rehetra teto ka raikitra ho fiantso an'i Dama ilay hoe i Tringa. Tsy levon'ny vavoniny io kanefa akory atao, raha ny eo amin'ny fihetseham-pony eo izy vao maika hanao be fiavy ireto mpandrabiraby ka naleony niaritra fa izay mangina volamena. Niady ny sain-dra Maromby fa ity zanany izay tokony ho vovonana hiadiany lohany ka hataony hafa filamatra ity no toa zary lempona hiandrona ny rano ka nataon'izy ireo famazivazy. Indray alina izay, tsy nahita tory Tsinga ka niarina teo am-pandriany. Indro nahasarika azy ilay hazavana iray avy tao an'efitra fatorian'ilay rainy. Nijaikojaiko ny zazalahy nanantona ny varavarana ka nanongilan-tsofina hihaino. Hay nivavaka Ramaromby, ka toy izao no filazany. Miala tsiny aminao aho Rasoa havako fa mila mpandimby. Kanefa i Dama mandringa, ka handringa ny tany raha izy no hitondra azy. Mamela ahy ianao noho izany hitady vady vaovao. Io no piti-drora nahatondraka ny siny, ka lasa nandositra niala ny tanàna i Tringa. Tsy nisy nahasakana azy nanavatsava ny ala tery atsinanana, na ny haizim-pito tsy ahita-mitsinjo, na ireto masony nanjavozavo nitomany, eny fa na dia ilay tongony nandringa aza. Ny tampoka hono tsy mahalehilahy, fa ny aizina koa tsy mahatsara maso. Indro nifatratra tany anaty renirano i Tringa raha nanao dian-tsokatra ka izay hidonan'ny loha no hitrakana. Nila hampijanona ny fony ny hatsiaka ny rano, ny fitobany kosa tsy nisy hetsehana. Toa an-dRafotsibe tarisin'ny ondry i Tringa teto ka nanaiky izay namalana ny rano azy fotsiny. Sendra andiam-boay nefa izy tao alohaloha tao ka nikiry nanao tsikarok'alika namonjy ny morona. Nahery fisintona moa ny rano ka tsy nety tafavoaka ny anao lahy. Indreny fa tamy ireo voay nanatona azy ireto farany ka nampirantiranty nify nony mby teo akaikiny. Herim-po very maina ny an'i Tringa ka nihodina izy ary nivoy nanaraka ny fitondraky ny rano. Io fa nilaozany ireo voay. Nitohy ihany ny lomanon'i Tringa ka tojo sampan-kazo iray izy nony tao alohaloha tao ka nosamboriny iny. Ary nanampy azy hivoaky ny rano. Nitehin-tany ny tongony roa vao nisento ny fahafahampony ilay nandositra. Kanjo loza iray, loza roa, loza telo! Injany nisy feom-biby maro niherona. Sakadia maro nasesiky ny hanoanana no nanodidina ilay tovolahy. Tsy nanana tongotra enti-mandositra moa ilay io ka voatery niatrika ady. Noraisin'ilay tehina teo anilany ka toy ireny niandry fahafatesana ireny izy niandry ireto bibidia. Iny nisy fosalahy iray nitsambikina nanantona azy. Notatazany kapoka iny ka nitsipatsipaka teny amin'ny tany. Nisy iray nirimorimo koa avy any ka voazeziny ary nisaringotra tamin'ilay hazo. Avy hatrany io dia natorany tany anaty rano. Nikipilipily izay tsy izy iny ka tonga saina i Tringa. Hay matahotra rano ny sakadia. Nisarika ny sainy koa ilay hazobe nanavotra azy teo. Nanambina azy indray mandeha iny ka nantenainy hanambina azy fanindroany. Sady nanambana kibay ireto fosa izy noho izany no nihemotra nanantona ilay hazo. Toy ny varika ny fihanikitringa ka vetivety foana dia tojo sampany mafy izy ary nitoetra teo. Tsy ambakan'izany nefa ny hakingan'ireo fosa ka nihanika koa ireo. Mailo fatratra i Tringa ka novelesiny kibay izay lona nangasanga teo anilany. Izay voa dia nianjera tamin'ny tany. Avia Rambola saha! hoy izy nanomboka nahazo toky. Matin'ity rahom-bava lolo ny fosa ka nandao ilay tovolahy. Ny hanoanany ve moa tsy ho sitrany ihany fa ity lohany maty kapoka no toa tsy laitrany. Efa nahazo laka moa i Tringa ka tsy nidina intsony izy fa teny ambony teny no nandry. Lalina ny torimason'i Tringa fa mafy izay nanjo azy izay. Tsy reny akory ny oram-panala mby an-kodiny fa ny feom-biby maro nitakoritsika no nanaitra azy. Sondriana ery izy nibanjina ity ala tomefy bibidia. Fa inona re ity ry lanitro ô? hoy izy. Indro nisy vintsy nanidina nanantona azy ka nipetraka teo an-tsorony havanana. Trarantitra ianao ry mpanjaka, hoy ilay vorona. Mpanjaka ahoana koa? hoy i Tringa. Ianao no nofinidin'ny Tanala ho mpanjakany satria resinao ny voay sy ny fosa izay mpihaza tena nikoizana. Voninahitra natolotra azy an-tsobiky ity ka tsy nataony am-patram-bary, fa nataony toy ny ilom-by an-doha ka tsy nararany tamin'ny tany. Mpanjaka be ny ala i Tringa noho izany nanomboka teto. Maina ny tany noho ny volana maromaro taty aoriana. Tsy nety nilatsaka ny orana. Niha-ritra ihany koa ireo dobo fantsakana ka voatery nanalavi-dia ireo mponina tao an-tanàna namakivaky ny ala hanovo tany moron-drano. Saro-piaro tamin'ny fananany moa ireo biby ka rafitra ny ady. Tsy nanaiky itony mpivahiny tsy voaasa ny tompon-toerana fa vary sy mangahazo io ka ny andaniny andrava-bary ny ankilany kosa antsopotra. Samia manana ny toerana tandrify azy. Nisy mpihaza iray notrongisin'ny lambo ka nitsimbadika ambony ambany. Nisy iray hafa koa nandositra ny hianin-kazo nefa noketohin'ny fosa ny rafi-pitombenany. Hirifiry mihoa-papana ity ka hihika manaka-danitra no nasetrin'ilay voakaikitra izany. Nisy varika iray voasambotry ny mpihaza ka nataony tanaty kitapo ndeha entiny mody. Kinanjo, niraraka toy ny orana vandra teo an-tampon-dohany ny tora-baton'ireo varika namany. Soa fa tafavoaka ilay voasambotra. Tsy nitsahatra ny rombo raha tsy nivoaka avy teo anivon'ny bibidia i Tringa. Fa ahoana izao? hoy izy tamin'ny feo avo. Ritra ny lavadranonay, hoy ny mpihaza iray, ka tamy izahay hantsaka rano aty an'ala. Tsy misy anjaranareo aty, hoy i Tringa, fa ny lalana mody asiana olona. Saika hanao dihidoha ireo mpiavy saingy tadidiny tsara i Tringa. Tsy mpindran'ilay io fa zanaky ny tompony, izany hoe zanaky ny mpanjaka. Nanampy izany koa moa ny hasikan'ireto bibidia ka voatery izy ireo handao ilay toerana. Indray alina no nahazo nofy toa tsindry mandry i Tringa. Niseho taminy ity omby vavy fotsy tokam-bolo iray ka niteny taminy hoe. Izaho no vatoambo, omby vavin-dRabeaza. Novonoin'ireo mpihaza ilay aranja vadiko ka izany no nahamaina ny tany. Tsy hilatsaka io orana io raha tsy mandao ity tanàna ity ilay nahavanon-doza. Nitamberina tao an-tsain'i Tringa ity nofy ity nandritry ny tontolo andro. Toa tsy zava-poana ilay io fa irak'Andriamanitra. Raha izany tokoa no izy dia tsy manan-tsafidy izy fa tsy maintsy manatanteraka ny baiko. Andeha ho any an-tanàna aho, hoy izy mantsy ilay vintsy izay efa lasa namany, fa naniraka Andriamanitra. Andraso kely vetivety ary, hoy ilay vintsy taminy. Lasa ilay vorona nanidina niditra lalina tany anaty ala. Nitondra tapa-kazo iray izy nony niverina avy tany ka natolony an'i Tringa io, dia nilaza izy hoe, Ity no odin-dRamatsatso Andriampitsarana. Handanja anie ianao ka hahita ny marina, hitsara ka hahita izay meloka. Nampirinin'i Tringa tao anatin'ilay kitapo hoditra nisavily teny am-balahany ilay ody, dia lasa izy nizotra niakandrefana. Maina moa ny tany ka tsy hay izay fetran'ny ala sy ny tanety. Mpiasa maro nikapa hazo no nifanojo taminy tao aloha tao. Andeha ho aiza ingahy? hoy ny iray nandrahona azy. Avelao fa zanak'i Ramaromby io, hoy ny iray hafa nahatadidy ny endriny. Toy ny olo-mahery miditra an-kianja i Tringa ka tany aminy avokoa ny mason'ny rehetra. Nisy ihany ireo tsy nahatadidy azy ka nanontany ny namany hoe, Iza koa ity tovolahy milanja tehina ity? Tsaroan'i Tringa ilay alina nandosirany lavitry ny tanàna. Toa ny dian-tongony teo aloha ihany no nitsahany saingy nivadika kosa tamin'ity indray mitoraka ity. Io eny ilay akany nahalehibe azy fa tsy niova. Alokalofan'alahelo fotsiny fa nilaozan'olon-tiana. Tery amin'ny impolo mandingana i Tringa no nisokatra ny varavaramben'ny trano. Ka nivoaka nihazakazaka namonjy azy ny rainy. Ny zanako marina, hoy izy nitomany, fa taiza foana ianao? Tsy tanan'ny tringa koa ny ranomasony ka niraraka nanerana ny takolany. Tsy zakako, hoy Tringa, ny mahita anao kivy manana ahy ho zanaka ka naleoko nandeha. Diso aho nanao anao ankilabao, hoy Ramaromby, fa na malemy ianao na mahery, zanako foana. Endre, mba mahafinaritra loatra ny mahita azy mianaka nifanantona indray. Na inona tokoa disadisa na fahadisoam-panantenana, ny rà mampiray tsy azo ariana. Ny sakafo tsara sy mafilotra indrindra no nandraisana an'i Dama ka nifaly avanja ny rehetra. Nandrahoina tamin-dronono ny vary, noendasina ny akoho, natono ny trondro, kely sisa dia hanim-pitoloha. Nahazo iraka avy any ambony aho ry Kaky, hoy Tringa teo am-pisakafoana. Nisy nanota fady ny tato an-tanàna ka izany no mahatonga ny ranonorana tsy mety hiraraka. Atoroy ahy izany olona izany, hoy ny mpanjaka, fa avy hatrany dia ho faiziko. Tsia, hoy Tringa. Aza faizina izy fa aleo resahana mora mba hitandrovana ny fihavanana. Iangaviantsika fotsiny izy mba hiala ity tany ity tsy misy hatak'andro. Ka iza ary ilay olona? hoy ny rainy. Nalain'i Tringa ilay tapa-kazo ka notanany tanan-droa, dia hoy izy hoe, Masina Ianao Andriamanitra nahary ny tany sy ny lanitra. Masina ny hazo nitrembona avy tamin'ny tany ka sady fialofana no fanafody no sakafonay olombelona ihany koa. Masina Ianao Ramatsatso ka atoroy anay izay nahafaty ny ombin-dRabeaza. Nihovitrovitra ny tanan'i Tringa ka nitondra azy nivoaky ny trano. Narahin-dRamaromby ilay zanany nentin'ity hody teo amin'ity varavarana iray. Nandondona teo izy ireo ka noraisin'ilay tompon-trano. Tsy nisy ady, tsy nisy vava ratsy na fandrahonana fa nanaiky mora ilay olona nidiran'ilay matsatso. Tsy noroahana handeha an-tanam-polo nefa ity farany fa nomena vatsy sahaza azy hivelomany mandra-pahitany fonenana vaovao indray. Nizotra nianatsimo ilay nampifadiditra ny tanàna sy ny fianakaviany ka raha vao nidify tanety iray izy ireo dia niraraka ny orana. Korana no nandraisan'ny vahoaka ity ranon'Andriamanitra ary nomeny toerana ambony teo anivony ilay olom-boafidiny hitondra ny teniny. Soa fa olon-kendry ianao anaka ka sady mandre an'Andriamanitra no henoiny ihany koa, hoy Ramaromby tamin'ity zanany. Raha tsy nisy anao dia nihena isan'andro toy ny fen'antitra teto ny vahoakako fa sady napapapapa ny hanoanana no matin'ny hetaheta. Tsy izao no mahery ry Kaky, hoy i Tringa, fa Andriamanitra no be indra fo. Mino aho anaka, hoy rainy, fa efa olon-dehibe vita sedra ianao izao ka afaka mitantana ny fanjakantsika. Handry ivom-batolampy ny tenako raha ianao no hitondra ity tany ity. Fahasoavana miditra izany, hoy Tringa, ka tsy ho tohanako fa raisiko an-tanan-droa. Saingy miankin-doha amiko ireo biby any an'ala ka tsy azoko atao ambanin-javatra. Dia novorian-dRamaromby ny vahoakany ka namoaka didy teo anatrehan'ny tany sy ny lanitra ny mpanjaka. Eto anatrehanareo vahoaka no hanambarako izao didy izao, hoy izy. Efa io i Dama zanako lahimatoa. Izy no handimby ahy amin'ny fitondrana ity tany ity rahatrizay milevina any ambany rangilany vatako. Mpisakaiza amin'ireo biby any an'ala io zanako io, ka raha te hanorim-pihavanana aminy ianareo, dia manorena fihavanana ihany koa amin'ireo biby tompon'ny ala. Ka noho izany dia ataovy fady manomboka anio ny mamono biby tsy misy antony, indrindra fa ireo biby manan-jina toy ny bibin'Andriamanitra sy ny bibim-bazimba. Nanao toy ny kintana sy ny volana ny biby sy ny olombelona nanomboka teto, ka na tsy mitovy famiratra aza mahay mifanaraka am-pitoerana ihany. Fiombonana ao anatin'ny fahasamihafana no anaran'izany.